Hanakaiky kokoa ny tany ny volana ary ho lehibe kokoa ny fahitana azy. Ahoana tokoa ny hevitry ny olona manoloana izany tranga tsy fahita matetika izany? Samy manana ny fieritreretany ary ny tsirairay. Andeha ho arahantsika izay fanehoan-kevitra maro samihafa izay. Miankina amin'ilay toetr'andro izany ilay izy. Isika izao ao anatin'ny saison hiditra fahavaratra dia manomboka mafana ny andro koa ny volana koa lasa taratara izy izany vao misitrika e. Tsy fambara loza aloha izao fa fahasoavana izao. Tsy dia mahazatra loatra izao fa miankina amin'ny vanim-potoana ilay izy satria ny androany tsy hitovy ny rahampitso mihitsy moa. Tsy nahatsikaritra fa hitako ngeza fotsiny. Tsy mahazatra ilay izy. Za raha niteny taminy tao an-trano mihitsy hoe jereo fa ngeza ilay volana. Raha resaka ara-pinoana tsy dia fantatro fa mety resaka ara-tsiansa, siansa angamba no mety mahafantatra bebe kokoa momba an'iny fa raha ara-pinoana tsy haiko hoe. Mety au contraire amin'ny le resaka eclipse fotsiny fahazoako anazy.